sy io anie décentralisation tadiavin'olo io fanaova conseil fisangisanganana io sangisana satria mitovy ihany ny zavatra tapaka na heto na hany fa anisan'le mandanyle vola teneniko anao teo aby io déplacement io mandeha avion mamandiana mandeha sur route ahitanareo lalagna misakarasy andranovory io ahitanareo nireny 7 iny izay tokony atao fa raha mandeha avion fosiny nareo sy mahita ny zavatra mahita ny situation ka sy ho misy ny décentralisation zany sy mandeha manao conseil anao ana province da décentralisation zay sy zay misy fa de agnisan'le zavatra aby zany hoe amonafo miresaky bazy nitiliara fa ohatrany manana famaritana hafa mihitsy manana fomba fijery hafa mihitsy ao anatin'izay hoe fitsinjaram-pahefana izay ny mpitondra ankehitriny ao anatin'izay resaka famaritana izay ao anatin'izay resaka filazana ny ina moa zany nanaovantsika an'izany ny décentralisation zany satria raha ny hita sy ny tsikaritra ao anatin'izay de misy ny ina moa zany filan-kevitry ny ministra mitety faritra mitety faritany hoentiny zareo ary zany ny amin'ny fitondrana rajoelona no atao hoe fitsinjaram-pahefana rehefa miresaka filan-kevitry ny ministra zay tsika de mbe ao an-tsaina ary misongadina ny raha hoan'izay omaly zay zany de ny resaka fampanantenana amina fotodrafitrasa maro samihafa ary nahazo ny anjarany avokoa ny sehatra rehetra ny fahasalamana ny fampianarana ny asa vanventy sy ny sisa zany ao anatin'izay rehetra izay tao anatin'izay filan-kevitry ny ministra izay décentralisation hoentitsika moa zany ny amin'ny hoe manahoana ny tena famaritana an'izany ny famaritany ry zareo vahiny izany raha zavaina tsotsotra ho avy eo zay fa raha zavaina tsotsotra ny resaka hoe fitsinjaram-pahefana de ny amin'ny hoe arak'izay anaran'izay ary nahay ilay malagasy marjona nandika an'le décentralisation hoe fitsinjaram-pahefana ny ao anatin'ny fitsinjaram-pahefana io moko ny be de be ao le tena fitsinjaram-pahefana tena izy anisan'ny voyan'izany voalohany teto Madagasikara ny malagasy miara-miainga zay tarihany Andriamatoa Andriananarivelo Ajo efa nametraka izy tamin'izany ny resaka momba ny fitsinjaram-pahefana tena izy fa le aty aoriana lasa le fitsinjaram-pahefana le zarazara ho anjakana ho an'olombitsy ho an'ny zareo le mpitatana ho amin'ny ankehitriny no apetrany fa tsy le fitsinjaram-pahefana le tena izy le makany an'le fampantrona ny vahoaka sy le tena fijerena ny vahoaka sahirana sy le tena zara andraikitra hoe inona moa zay fitsinjaram-pahefana zay makaiza moa ty fitsinjaram-pahefana ity mipetraka makaiza moa izy ity dia miverina makaiza isika hoe rehefa mametraka eny anivon'ny commune rehefa misy la etra le aloha le io le tratratratrainy hoe misy etra oatra zao sotra zao de misy tamberiny io anatin'le commune amin'ny fanatsarana le sitrahany vahoaka ao aminy io ohatra ny ataontsika borona fontaine ny lalana sy ny maro isan-karazany fa raha ohatra kosa tsika ka mandoa etra ao anatina commune ka tsy misy tamberina fa lasa le commune fotsiny lasa le be ny tanàna lasa botrabotra eo sy lay mpiaradia aminy efa halatra zay izay mahatonga an'ilay commune atao amintsika sasatsasany ho gisitra satria rehefa tsy tafiaraka amin'ilay fitondram-panjakana de lazainy zareo fa mpanohatra raha vao tsy mitovy hevitra zany hitatsika reo zao fanaterana voninkazo le fanaterana voninkazo io le olona io tsy atory teo raha atory teo izy de miteny nareo hoe mialana rehefa tsy azo atorina eto fa manaritra izy de lasa inona moa ny atahoranao anatin'izany fa nytiako iverenina no anatin'le fitsinjaram-pahefana tena izy le tena le fametrahana le rafitra tena izy le hoe apetra ao anatin'ny commune tsirairay na ao anatin'ny mpanohana nareo na tsy ao anatinareo lay subvention lay fanampiana ho an'ireny commune ireny aza vela intsony ny hoe misy ny zavatra tonga avy any ivelany dia mijanona fotsiny lasa fantalovana fotsiny zany ny ao Tomasina de makaty Antananarivo aloha ohatra hoe ny fanampiana izay tokony ivery de eritreretintsika inge onina sainy tonga ao Tomasina izy de fantalovana fotsiny de tonga eto Antananarivo de avy eo le zavatra iverinao Tomasina ihany zany ny zavatra misy fa tokony hoe zay zara misy ao anatin'ilay izy tonga de mivantana ao anatin'le commune tsirairay avy de anjara no mifaninana ao anatin'izay hoe nahazo hoe
rehefa fantamako de fampijery le samy be ny tanàna io resahaka io ka nareo miaraka ny fitondrana fa izay moa le ty amin'ny sisiny de jereny commune misy any fa misy ihany koa nefa ny olona zay manana ny fifandraisany raisam-pirenena sy reo avany Andilam-bato manohana azy satria ohatrany hoe misy zanaka avao amin'ilay faritra de commune anay kosa tsy avilanay Auguste de manohana anazy amin'ny tolotra maro isan-karazany manoloana nyreny resaka momba ny fitsinjaram-pahefana tena izy ireny. Ny eo anatin'izay io moa zany ny isan'ny adihevitra ihany koa ny fitsinjaram-pahefana tena izy fa amin'ny lafiny ray ihany koa rehefa fitsinjaram-pahefana de fitsinjaram-pahefana izay zany ao anatin'izay satria misy ny manao tena izy nefa tsy tena izy koa avy eo ao anatin'izay fa ilay fitsinjaram-pahefana zany araka ny entiko teo moa zany amin'ny hoe amin'ny andro rajoelina sy ny ekipany zany ny atao hoe fitsinjaram-pahefana de io filan-kevitry ny ministra mitety faritany io zany rehefa avy any Tomasina de zao any Toliara de raha ny Tsiritsofina eny fandrasany hoe moa ny vaovao ofisialy hoe mimakomana ho any avaratra ndray ao anatin'ny fanatanterahana an'izay filan-kevitry ny ministra zay de isa raha ny hita aloha zany isaky ny hoe zay azy zany lay atao hoe fitsinjaram-pahefana zay le décentralisation anatin'izay zany ny fomba fijerin-jare azy io le tonga fomba fiteny hoe samy manana ny fitsinjaram-pahefanany koa io zany ao anatin'izay fa raha ny fitsinjaram-pahefana de arak'izay netiny marjonina izay ny amin'ny hoe misy ny rafitra isan'ny tokony misy ny rafitra eny amin'ny miainga amina fokotany ny commune misy ny district ny faritra na ny région izany mipaka miakatra zay vao tonga aty amina hoe fanjakana fohibe aty amin'ny ministera tonga aty amin'ireny prime ministre ny filoham-pirenena azavaina tsotsotra ao anatin'izay de natao fitsinjaram-pahefana zany ao anatin'izay raha ny tokony ho izy zay tokony zay no entina sy ampiarina rehefa iresaka n'ilay fitsinjaram-pahefana de ny amin'ny hoe omena ny fitaovana omena ny ento-manana ary atokisana ireny vondrom-bahoaka paritra hitsinjaram-pahefana ireny na ny collectivité territoriale décentralisée zany ao anatin'izay de omena ny ento-manana izy ireny amin'ny hoe ny anivon'ny fokotany ny anivon'ny commune moa zany ao anatin'izany raha ohatra hoe ajanontsika amin'ireo fotsiny aloha ilay resaka ny amin'ny hoe ny commune de tokony toanana izy ao anatin'izay omena ny hery sy ny tanjaka ny ben'ny tanàna ahafahany miaha ny commune ahafahany mandray ny andraikitra mandamina sy mandrindra ny ao anatin'izany commune izany fa tsy tsabatsabahana tsy hoe anarany fotsiny hoe olom-boafidy fa zay tiany fahefanam-panatanteraka aty amin'ny fohibe ihany no atao olom-boafidy zay nampanantena raha iresaka tsika ny amin'izay ben'ny tanàna zay voatsela moa zany fifidianana ben'ny tanàna de tamin'ny fampelezan-kevitra ireny ben'ny tanàna tsirairay ireny de samy nampanantena fotodrafitrasa nampanantena fomba fitantanana tsaratsara kokoa nampanantena fomba fiasa aingakaingana kokoa eo anivon'ny commune nampanantena zavatra maro samihafa ary reny fampanantenan'ireny de efa nenona aloha zany fa nisy ihany nisy mba nanao an'izay fanadihadian'izay fa otrina ny vola miditra amin'ilay commune ao anatin'izay ay mampiditra zao tapitrisa ay mampiditra zao miliara de avy amin'izay no nentina hoe ay raha izany vola zany kosa ahafahana manao fotodrafitrasa zany amboarina zay lalana kely mba vitany kitapom-bolan'ny commune amboarina ny tetezana zay takatry ny commune ny lalakely sy ny maro samihafa andrainy andraikitsy ny commune ao anatin'izay rehetrarehetra zay ho atsaraina ny fomba fitantanana eto amin'ny commune sy ny sisa de nampanantenan'izay ilay kandida be ny tanàna tamin'izany fotoana ankehitriny nefa rehefa tonga ilay lany somatsara tao anatin'izay de lasa voatery amita bahoaka ve zany sa ahoana sa hitondra ny fanazavana ary io moa tsy maintsy isy ihany ny tena avy efa azonareo moa ny toerana kitrainareo no miresaka ao anatin'izay nefa ny zavatra misy arak'ilay reny netitsika de nalain'ny fanjakana fohibe zany nalain'ny eo anivon'ny sampandraramisahana ny hetra zay eo ambany fehiny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola raha tany alohany hitra tany sy ny hetra trano de tonga de ny commune no miadidy amanandraikitra an'izay
de manampy ny kitapom-bolan'ny commune reny nanaovana ny fotodrafitrasa anaovana anampina amin'ny resaka fandoavana ny karaman'ny mpiasa sy ny mpandraraha maro samihafa hoentina amin'izay fampandehanan-draharaha zay reny vola ireny satria reny misy manatitra androany ohatra misy manatitra ilay 500 2 tambatambatra eo reny eo anatin'ray andro mety mahatratra ray hetsy sy ny manodidina an'izay de fahitany reny ao anatin'izay fa ankehitriny de ny eo anivon'ny sampandrarany etra avy hatrany ny tonga de midiny fotony maka an'izay ary mampiakatra an'izay aty amin'ny trésor zany any tahirim-bola mpanjakana ao anatin'izay de miandrony rariny sy miandrony sitrapony eo zany ny ben'ny tanàna ao anatin'izay raha ho tonga ra-potoana izany ny zavatra misy eto amintsika raha miresaka fitsinjaram-pahefana zany tsika miresaka raha mpitahintsika indray tony hoe filan-kevitry ny ministra sy ny zay fitsinjaram-pahefana zay zany miakatra tsika ny amin'ny hoe ny resaka ny commune tsika zay fa miakatra indray tsika iresaka ny hoe eo anivon'ny distrika moa zany eo fa ny eo anivon'ny faritra tsirairay de misy ny fitaleava-paritra moa zany ny fomba fiteny azy misy an'ireny direction régionale ana départementa ministérial samihafa reny misy ny an'ny ministère ny serasera sy ny kolotsaina misy ny an'ny fanatanjahantena misy ny an'ny asa vaventy sy ny sisa zany ro départementa ministérial de samy manana an'izay fitaleava-paritra izay ary reny olo reny ihany koa de tokony olona mafesy mahainy andraikiny no terena mihainga amin'izay tsika ary rehefa mafesy mahainy andraikiny reny olona olom-boatendry reny de tokony omenany fahatokisana afaka manao mampiatra zay fahaiza manaony zay raha iresaka tsika ohatra ny resaka asa vaventy raisitsika ohatra zay de izy no malalany amin'ny hoe ny faritra misy azy ka mifandray sy ny be ny tanàna ihany koa rehefa nomena andraikitra sy nomenany fahefana de afaka mifanakaloevitra tsara ny amin'ny ny ato ny tokony amboarina ty raha ny fomba fijery de aloha ty atao tara ty ataotsika tany raha resaka lalantsika ty ataotsika pavesiny sisa ao anatin'izay tokony manana ny kitapom-bola ny eo anivon'ny faritra manana fa tena afaka miasa marina avy ireny faritra ireny nisy moa ary resaka asa vaventy zay tsika de misy ny ataotsika hoe ny fitaleava-paritra de misy ny ina moa zany gouvernora-paritra ndray koa izy amin'izao fotoana misy an'izany koa eto amin'ity Madagasikara ty fa tsisy an'izany eo anaty lalam-panorenana de misy an'izany eto amintsika zay tokony hoe fidina zany reny fa ny atsika moa zany au pays du moramora zay le eto Madagasikara zay Madagasikara tsy maintsy mandroso de zay tiany ihany io de reny olom-boatendry reny zany no eny aloha de lasa misy ny fitsabahana ndraikitra hoe raha tianao ny fitaleava-paritra anao asa de etsy ny gouvernora misakana sy mifanitsakitsaka ndraikitra hoe andraikitry ny rehefa tsy vita de mifanilika andraikitra andraikitry ny fitaleava-paritra zany andraikitry ny gouvernora zany satria isa-paritra raha ny fampanantenana de hoe nomena n'lay engin zany na fitaovana entina anamboarana sy kojanana ny lalana namenan'izany ny isa-paritra hono ny hita aloha nisy mahazo fa asa nahazo an'izay daholo ve le faritra 420 ao anatin'izay de ireny vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana isa tokony reny no mampita avy eo raha raisitsika ohatra raha hoe ao atsimo andrefana zany de misy ny fitaleava-paritra misahana ny fahasalamana ka raha ohatra iresaka fahasalamana de tsy voatery midina any ny gouvernemanta ray manontolo fa inona fotsiny zany nanendrenany reny olona ireny no hoe mila n'ilay gouvernemanta ray manontolo mandeha fiaramanidina miaraka amina ministra zao tsy maintsy miaraka amin'ny protocole miaraka amin'ny mpiambina miaraka amin'izao de tsy maintsy hoe midina any zany lay ministra aty amin'ny fohy be midina any ny gouvernemanta ray manontolo mihitsy ao anatin'izay satria filakevitry ny ministra lay atao de zany ao anatina firenena zay farany mantra indrindra eto ambonin'ny tany no manao an'izany fomba fiasa zany isika ny amin'izay resaka hoe midina any zany de inona zany ny antony nanendrenan'ireny fitaleava-paritra ireny maninona tsy ireny no manao ny tatitra any amin'ny fanjakana fohy be ny aty toliara raha iresaka toliara isika azo natao angeny hoe mifantoka ny toliara ny filakevitry ny ministra aloha amin'ity herinandro ity de ho avy loha ihany natao fa
omena sehatra omena fahefana ireny fitaliava-paritra ireny ao anatin'izay ny amin'ny hoe fampitana ny tatitra zay zany moa efa tokony mandeha ho azy ihany koa raha ny tokony ho izy de tsy nila nidina tany ilay gouvernemanta fa zany hoe tomanana amina fiaramanidina zany zao raha raisitsika ataotsika makakazy tsotsotritsika hoe ataotsika hoe raha ny vola fandaniana lany zany satria lasa misy fiara telopolo zany ohatra ho anna ministra tsirairay lasa ho an'ny filoham-pirenena ho an'ny mpiambina azy sy ny mpiaradia aminy raha zany fandaniana zany ataotsika makakazy tena faran'izay ambanitsika hoe 1 miliara ao anatin'izay 1 miliara ariary no mety lany tao anatin'izay resaka déplacement zay fotsiny déplacement n'ilay gouvernemanta miaraka amin'ny filoham-pirenena zany ao anatin'izay zany 1 miliara zany afaka nanaovana zavatra maro samihafa zany raha resaka tsy mandrefan'izany sika ao anatin'izay mba ho afaka anatanterahana an'ireo fampanantenana be da be ireo mba fa misy 1 miliara zany mba tsy mijanona amina ady fototra fotsiny sy fametrahana vaty fototra fa mba misy asa mandeha tokoa fa afaka inona fotsiny zany nametrahana an'ireny fitaliava-paritra ireny raha tsy maintsy midina any nareo ao anatin'izay de zany le endrika fitsinjaram-pahefana hitan'ny Rajoelina sy ny mpiaradia aminy sy ny gouvernemanta isanambara-tonga ny ao anatin'izay ny amin'ny hoe mila midina any ao anatin'izay rehetra izay manao an'izay satria mety tsy mahay ve zany ny fitaliava-paritra isa-tokony any raha tsy mahay reny de tendreo sy loy olona hafa indray ianareo ny eo rehefa mahazatra anareo moa zany inona tsy anesy anolona azy zany rehefa hoe tsy hita mihitsy zay ataon'le fitaliava-paritra isa-tokony tsy hita zay ataon'ireo vondrom-boaka itsinjaram-pahefana any fotany any fa mila le fanjakana fohy be mihitsy midina any ao anatin'izay de mitsinjara le fahefana zany le fitsinjaram-pahefanareo anatin'izay ka inona tsy anolona an'ireny olo reny rehefa hitanareo tsy mety tsy mahefa an'le izy zany ka ilana ny fidiranareo any ao anatin'izay rehetrarehetra zay zay fandanim-bola io ao anatin'izay raha itsika iresaka nyzany politika ny fitsitriny zany de lavitry ny afo ny kitay aloha raha izay rehetra izay miresaka fitsinjaram-pahefana zay tsika ao anatin'izay de misy ny nyrafitra politika sy ny fanjakana moa zany de mizara misy ny fahefana isan-tokony ao anatin'izay zay eto amintsika moa zany de misy ny fahefana mpanao lalàna de misy ny fahefana mpanatanteraka ary misy ny fahefana mpitsara nany eo anivon'ny fitsarana misy an'ireo zany raha resaka fitsinjaram-pahefana ihany koa sika ao anatin'izay fa any koa le izy de efa tsy mipetraka ary tsy voaja ihany koa zay firifiry moa voatsela niteraka resabe iny amin'ny hoe avoainareo mivadin'ny kolonely tao anatin'izay rehetrarehetra zay de hoe lelehibean'ny fahefana mpanatanteraka io manome baiko ny any amin'ny fahefana fitsarana io any amin'ny mpitsara zany any fahefana any amin'ny fitsarana ao anatin'izay zany zao endrika anankiray isan'ny hitatsika tetony amin'ny hoe le tena le fahefana mpanatanteraka no mibaiko sy mibahatoerana ao anatin'izay rehetrarehetra zay tsisy an'izany fitsinjaram-pahefana zany eto raha ny zavatra misy fa resaka tikateza raha fehezina sy fitinina zay resaka izay ao anatin'izay de ny fahefana mpanao lalàna eto amintsika ihany koa ny solombavambahoaka ny antenemeran-doolona ny antenemera-pirenena firifiry moa ny amin'ny hoe fanomezana ny andraikitra sy ny asan'ireny araky ny tokony ho izy ihany koa fa tsisiko zao ary ny fanitsinany teti-bolam-panjakana tsy atao zay tokony hoe mba ahafahan'ireo solombavambahoaka ahafahan'izay fahefana mpanao lalàna zay mitondra ny fanitsina ny fasafasina ny feonan'ny gouvernemanta sy ny fahefana mpanao lalàna sy ny mpanaramaso azy zay io manjavozavo io anatin'izay mbola baraingo be hatretony amin'ny hoe isa tsisy fahatreto aloha mbola miahihany mpanara-baovao ny amin'ny hoe tsy isy indray zany rehetra zany fa zay tia ny fahefana mpanatanteraka ihany atao eto amin'ny ty firenena ty zany hoe tsy isy an'izany resaka fitsinjaram-pahefana zany fa ny mifanohitra amin'izay no misy eto amin'ny tany sy ny firenena zany hoe zay tia ny mpikambany eo nivon'ny gouvernemanta atao amin'ny volam-panjakana ny fahefana mpanao lalàna tsy afaka miteny sy manitsy ao anatin'izay fa zay tiany zareo zany hoe mampitombona ny ary amin'ny fahasalamana de anasoro kely ny ary amin'ny anina efa nisy teto moa zany ry vahoaka malagasy ny amin'ny hoe nandrimbinana ny tetibola ho an'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny ministeran'ny fampianarana nalefa tary anaovana an'le hoe amin'ny tana fotodrafitrasa hafa ry
nanovana ny fotodrafitrasa zay tsy lahara-pahamehana ao anatin'izany mahatadiditsika rehetra tao anatin'izay dia niteraka resabe moa tamin'ireny amin'ny hoe fa ahoana le ministeran'ny folo alin-datsika tianareo mihitsy fa ny fampianarana efa mampalahelo kely io no kitikitianareo sy ahenanareo tao anatin'izay fa tsy afaka miteny ilay fahefanam-panao lalàna satria sady tsy ampiantsoana tsy hanona ny feoany fa ihany koa moa zany tena ao anatin'izay rehetrarehetra izay ny amin'ny hoe solom-bava-bahoaka marina ve zany koa mbola fanontaniana mipetraka fanazana tsy zany lay fahefanam-panatanteraka ny filoham-pirenena no tokony ho fitaratra amin'izany hoe fanajana ny fizarana fahefana zany ao anatin'izay hoe misy fahefana anankitelo eto amin'ny tany sy ny firenena zay ny fahefana mpanao lalàna dia fantatsika tsokony hanao an'izay lalàna zay mandefa ny tolo-dalàna raha misy ny lalàna avy aty amin'ny fahefana-panatanteraka dia adiniana sy fakafakana lalina hoe mitondra tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy ve sa ho fiarovana sy fanomezana tombon-dany fahefana tevenana ny fahefana mpanatanteraka ny lalàna tongeny sy ny sisa firifiry moa tsika raha resaka fitsarana indray tsika firifiry moa zavatra henontsika ny amin'ny hoe dadatoany io nylay ministry ny anina zanaky anina hony io e zanaky italean'ny anina hony io e zao tsika dia mandeha ny resaka voatsela nisan'ilay lozam-pifamovozana teny itosy teny dia mandeha ny feony amin'ny hoe misy rom-pihavanana amin'ny olon-dehibe eto amin'ny firenena izany mpilalao sarimiantsika ray izany mandeha ny feony amin'ny hoe misy malala fianakaviana olona ambony eto amin'ny firenena io ka asa hosavy ny fahefana ny fitsarana ao anatin'izay anasazy satria namon'olona tamina lozam-pifamovozana olona io mandehany amin'ny hoe mamo nitondra fiara dia hosavy ny mpitsara anasazy amokadidy ao anatin'izay ny amin'ny hoe migadra zao taona satria conduite en état d'ivresse sy ny namon'olona ao anatin'izay hosavy ny fitsarana satria ny ao amin'ny ngezangeza ao amin'ny lehibean'ny fahefanam-panatanteraka ao fianakaviany olona io dia hosavy aiza isika ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia miandritsika ao anatin'izay satria amin'ny ity an'io ity zay ny tokony ho jerena zany tokony hivoaka izay fanapahany eo anivon'ny fitsarana izay satria miandritsika azy dia mifantoka ao anatin'izay ary ho ampitaina ihany hoe tena niatra tokoa ve le lalàna ary niatra araka ny tokony ho izy ve sa rehefa tsy malala olona dia izay vao miatra sy ampiarana ary amin'ny sazy faranjienjana fa rehefa misy an'ilay be bokotra sy ny malala olona sy manam-pahefana dia sarotsaromanao anatin'izay